Andriamanitra no maheno sy mahalala ny zava-drehetra. Fantaro fa mipetraka eo anelanelan'ny olombelona sy ny fony Andriamanitra, ary any aminy no hivorianareo. Hisokatra amin'ny habakabaka masoko hifantoka amin'ny zava-misy Zanao rehetra miafina ao ambadika Efa heniky ny hazavana dia hahita Andre hahatsapa hanaiky fa misy Tsinam-bola mihoatra lavitra noho ny hery ka tsy zakan'ny sain'olombelona Hatsarana sy halebiazana velona Ka mendrika antsoina hoe izy ilay Nahary Nahery, naniry tao anaty mba tsy ho very ny maha olona Fa ho ahy izy ho anao izy ho antsika Ny vato somboka fanana amin'ny andro mangitsy Hanokatra ny maso fahatelo Handrindra ny tontolo Hamelombelom-bolo ny manodidina manontolo Hanatsana ny fony Izy tsy ho foana fa ihany Nanokatra ny lanitra mba ho lavorary ny tany Petrako fahitana Raha ny tonony no teny fahagagana Namehana ny zavaboary rehetra ary tsy miala Feo anilanao izy mazàna Hanaisotra ny haizina amin'ny tara-pahazavana Mahalifaly Izay malahelo hamaly andro vonjy Izay mila mela amin'ny fahotanao Ka avelao hively Fa ho ahy izy ho anao izy ho antsika Namafa ny alahelo sy ny tomany ho lasa tsikitsiky Dia bitsika manginy ifantohana Dia vetso ny fanahy Amin'ny fandretretena sy fiononana F'izy no aina Nampitonitoniny ny fitaraina Ny saina nanondraka ny nofo tany Mba tsy ho karakaina Izy nampanantena ka ny teniny moana Ho voky noana Amin'ny alalan'ny hery nandrakotra ny synagoga Fa masina sy tokany alokalofana Mpihaino zanak'olombelona mba ho alavitry ny sompatra. Henoy fa mendrika ho anao tokoa ny sy ny faoka ianao WhatsApp fa fiainana eo anilana mahagaga. Henoy io masoandro io isan'andro io mitakatra io hitondra fitoniana io anio dia hibaliaka ny androm-piainantsika sisa. Dia ho tokana amin'ny fahitantsika ny samy paradisa. Yeah, sarotra nanakatra ny lanitra amin'ny fahazanak'olombelona ny tempolin'Andriamanitra. Isaorako azy amin'ny fisiany Anio hatsangina fa hiteny hoe amin'ny fananana lavorary ny rima nandratra ny mpino Hitaratra ny faravodilanitra atsinanana, andrefana, avaratra sy atsimo. Tsy afaky ny kôzy bobaka ankoatran'izay hita maso, izay tsapan'ny fo sy izay sitraky ny fanahy. Teo an-tanako ny penina nalatsaka par hasard, lasa fitiavana koa mizara, rima kely tsy misary, soa amin'izay tena sy ny PR. Solontenana mavomavo, amin'ny lobaka vasoka sy ny naja, amin'ny majimajy atao nicotine am-babo sosan-tiravy. Faharetana, finiavana, herim-po mipoka karipandy, satria ny fiainana tolona, mangidy mety tsy tel. Mazava fa hardcore ny style, notes sy ny kadana no mety manaikitra, kôzy mety mivaika, fa reny tsy natao hampiaiky fa natao an'izay kôpy. Resaka Babylone system, aleo zany ho an'ny hafa, aleo kany tsy miofo, fa mijanona ho mpanefy sy mpamafy rima, mpamafa ny alahelo, mampirafy fitia amin'ny penina. Dia tsy mitsahatra mamaky sy manoratra amin'ny pejin'ny PR amin'ireto voambolana aman'alina. Voambolana aman'alina namelona ny asa soratro tsisy fetra no ny aingam-panahy tsy mety ritra fitoetra eo foana ho amin'ny fandresena ho fototry ny hatsarana anatin'ny fonao anaty taratasy. Tsy manabaribarana fa faritso lefin'ny taona ka toa reny ny soratan'ny tanako. Soratana ambana foana ny fiononana, soraty mba tsy hisian'ny fiafaran'ny fahiny etombohana. Ampinga amin'ny PR tamin'ny tolona, ho solon'ny feo fieritreretana ny mponina. Hafatra antonona, lafatra raha nangonina, harenina tsy hita kosina. Mitraka ho amin'ny famirapiratan'ny penina, averina, mitondra farany hita-tsaina lalina. Petraka ho toky, ho anakama rahampitso lasa nofy rahalina. Voambolana aman'alina tsisy farany. Fankasitrahana ireo kôfy rehetra Miaina aminy tsy miala aminy Manavy raha tsy mitravy mandalina Mamantatra marina ao anaty mpampisana Amin'ny tontolo hafa mifarina Voambolana aman'alina Ho porofo ny fanalako ny tovontsika tena amin'ny lalana Visavisa no avy ny sasany Sarisary ny aingam-panahy natambatra Ilaiko misy foam-pandinihana Tsapatsapa tenako ho sambatra Ireo rehetra setrin'ny saiko sy ankilafiny Toa tandindona manaraka ny famindrako ny tapany Mamirapiratra no naba mena Na miloko mena na mainty na manga Mena tsisy tambiny, meko tsisy tambiny. Tazona ny firehan-kevitry ny ambany. Tanana voavolana indro ny fiarovan-tena raha sendra misy tonanao ataoko boky mirakitra amin'ny fiainan'ny akama tara-pahazavana masoandro koa hafanana mety ho fankaherezana alahelo sy fahitana fahasahiana sy fahosana fahendrena sy fovana voambolana aman'alina tovolana mitsilo lalako isak'alina tolofiretako vahaolana miraiki-tapisaka ato an-doha ampidin'ireo tonga valim-panontaniana mitondra fanontaniana hafa koa anisan'ny reharehako roa zarazarainy aminy no fantany fa io miaraka amin'ny fitempo fo voambolana amin'ny firavako nanokatra ny fitiavako fankafizako azy no nampisy ny sora-tanako zavoaka ny vavako ho ataoko miavaka manavaka tsofina manavaka ny tontolo maminono tantely raha iraisana amin'ny taona ary an-tsainy ho raisina ahino mandroso ny taona ho lasa lova-tsofina ka nokatra foana raha ny hetaheta boka an-janaka zao tontolo zao ampiana tsy ho sasa-poana. Voambolana aman'alina Atodiko angaha eny amin'ny lalana amin'ny fo feno fankasitrahana ho an'ny lahy tsy miala aminy anaty live tsy sasatra manangan-tanana ho fankasitrahana ho an'ny ohatra tsy mitsahatra mandalina ny asa soratra isan'andro isan'andro indrindra indrindra fa amin'ny alina voambolana aman'alina ampahendrena io ampamendrehana io psychopathe tadio santionany izay miventesana inoako toetra mandrakizay ohatry ny hip hop ary tsy ho arafesina. De rehefa tambatra ny hery maiko sy ny penina mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. De rehefa na aty atsimo mandefa cause norme mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. Efa aman-taona no kalefa, mbola tsy maty ny afo, lokony atsimo tsy miofo, psychopathe manefa, kôsikôsy alefa eo amin'ny maiko tsy ho voafafa. Mety hoe nofinofy nananganana ny fefy, matoa ny bandy miafy manantena no tafy. Raha mandefa herim-po mahatsapa fizy sy nofy, manify ny sanjila, mipapy efa lafo, raha pôfy koa efa kôpy fa ny firefesako azy tsy ho lefy. Ny akama tsy mihafahafo, firahalahiana mafy, tsy atahorana ho jifa afo. Ny aty atsimo anaty lyrics mifampitefy, manome lanja rima fafy ho an'ireo kôfa mikify. Ny pop mirehatra mena, mbola tsy mety dify, ny fianaka amsa tsy lefa raha mandefa ny hardcore matsiro. Rehefa tambatra ny hery mic sy ny penina mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. Rehefa ny aty atsimo mandefa cause norme mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. Rehefa mitambatra ny hery mic sy ny penina mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. Rehefa ny aty atsimo mandefa cause norme mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. Anao mpanao rap ihany tena sarotra ny tonon-teny ho business man nefa ny tena mbola mi-train amin'ny alina amin'ny penina nanaovana feeling tosaka amin'ny vibe. Hardcore style Tsy anatontona izay ny lany texte fa ny votoatin-kevitra tsy ananganana secte fa iray ho an'ny PR, roa ho an'ny akama, telo ho an'ny crew ny ankoatr'izay fa nondro adala Tsy bombina ny cause tehaka anaty sono Atsipy ho an'izay kôpy fa ny fiainana tôtô Ho an'ireo mpikifa bara sy mpitaingitaingina moto Ho an'ireo izay mila rap dur f'efa accro Alefa donadona ho zain ko Mi-represente ny crew amin'ny fo karazan-drazan'ny Blue, omena an'i Laseka leçon, matavy ny basy miraikitra tsara eo ambonin'ny jadry sy ny boaty. De rehefa mitambatra ny hery mic sy ny penina mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. De rehefa ny aty atsimo mandefa cause norme mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. Napetrako ty ho an'ny tanàna. Reo tsy miova mazatra, mavita manaikitra mic rehefa sosoka. Copelar bap, ny aty tsy hanao sakafo fa miafy tontany am-piandohana mitovy tsisy hafa. Ambony gadona misetrasetra mifampitafa, omeko an'lah ny tôpy, ny aty aloha tsy fitsapa. Rap ny nanaka, mazàna milety zaka kôzy matetika mandetika, mampibakabaka. Ahoana ny fahitan'lah an'i Mada sy ny rap hiasa aloha fa ny aty mbola hardcore ohatry ny fiainana gadra. Mandratra, vatravatra, am'le mazatra. Zay copian'ny lekôsy aza mitabataba. Rehefa mitambatra ny hery mic sy ny penina mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. Rehefa ny aty atsimo mandefa cause norme mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. Rehefa mitambatra ny hery mic sy ny penina mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. Rehefa ny aty atsimo mandefa cause norme mibaribary tsy hay afenina fa hardcore. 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 nareo. Koro kosa mandatsaka rima amin'ny taonina eny amin'ny onjam-peo. Amin'izay miteny ho azy ny sary, teny ho azy ny feo. Ny rimako latsaka any anatin'ny nofinareo. Ny asa soratra manaikitra, ny flowko mandona, ty tonga de poince. Ny eto hanaraka amin'ny maro loko, zareo be kintana fa tsy an'ny foko. Eto dako no mitsinjaka, eto dako anesako mirana. Na mampalahelo ary ny eto, na ny rap no ezahany hofirana. Tsy vendrana daholo akory ny olona, mbola mitohy ny tolona. Mirapy foana adle, ny tratriko ny ahy entiko miady. Asiako kely tekniky flow entiko hiady. Aty ny maso asa tapenana ny sofina, asa ty vao izay mampiaiky ny olona norma no itetrolo fa tsofina. Hafa ty ny feo aty amiko mbola tsy leo. Fa sy saina amin'ny tanana ny natazona noho ny hetraketraky ny fitadiavana lafiny fandrosoana. Ny sainana fandrosoana fa nekena zalotona, fa sarotra ny tity kely amin'ity fiainana fanatontoloana. Ty le hardcore fotsiny, amela goudron ty eny am-pototsofiny. Tsikitsiky ny nofinofiny, tsy natana ny finamanana, ny lalipaka ny fitadiavany, tsy natana ny fahombiazany, sarapasany ratokamo no ny alahelo tsy tany, tsy tamana, tsy nahomby, tsy ambena noho ny fahosana. Avoletany asa soratsy tsy takany kely fisaina, tsy nahandry ny andro lafo reny, tsy aty ny fitaraina, tsy tsapatsapaina ka tsabolany eritreritra, fa mikaroka dia miketsika dia mitsaka fa tsy miondrika, matokiry ambalanitra fa ohatrohatry ty tro fahavalo, volombelona ny nofo sy raha ohatran'ny retsy mpandalo, ka diso aho raha toy ny fihetsiko mamo faty hita maso porofo vangana ny amin'ny fiteniko andavanandro. Dinio kely akaiky fa tsy ohatran'ny retsy ny foenina saintsainy ihany e, tsy any Amerika ny tanàna tompolahy fa madio mipaky any ivelany dia milamina manodidina, eritrereto no fahavalo tsy hanozongozona. Mametraka fanamby na ho an'ny asoandro, mandefa mesaka ihany fa tsy mirapy fatany, mandefa vibe ny fitepiko, mandefa foana tsy miahy, mamela takaitra manao solimba ho tomboka 200. Mametraka fanamby na ho an'ny asoandro, mandefa mesaka ihany fa tsy mirapy fatany, mandefa vibe ny fitepiko, mandefa foana tsy miahy, mamela takaitra manao solimba ho tomboka 200. Ezahako ankafizina na toa zany fiainana mamizana, tsy reviny angamba tsy asikisma, rehefa zatra miesona nanaty blème, ka aleoko misy positif rehefa tolona ny thème. Tsy miasa saina firy na hoe mikafiry, f'efa firifiry ny voajija tena mpanirina amiko ny fiainana, hevi-po fa tsy sanjila, tsy mbola nifeheziko tamin'ny tody sy ny tsiny, de tiako ny miady sy mivoady, mametraka fanamby hoe ninoninona mitranga de fanavy mazava fa ny tenako taranaka ny kaina, tsy maintsy miaina sy mivelona amin'ny tany karakaina, mafetra ihany zany fa laiko aloha zay mamy, zay tsara sy matsiro fio ny vokatry ny tany any anatin'ny onjany ihany, manaraka ny filantony vao miezaka mametraka farafaratsiny. Fahatsiarovana manjavozavo ny fahazazana, fa mitamberina tsaina tô sary raikitra ireo fankalandreo tsy maty voalavo ankihy. Ankevitry ny amely sesy mioritra ka miseho azo ny be moko ny tsy resy tosika, fanamby eto andrakitro manda firaisankina ny kôfa, ametraka fa maty 200. Isaorako psycho mandamina milamina, fa raha toko reto fatra mpilalao psychodrame, raha mba fantatrao mantsy raha mandrakotra ny manga, raha mba fantatrao koa mahery ny famatro ny tanana, de fantatrao 200 ary mbola kilalao plateforme iray filalaovan-kalalao, fanajana ho andreo mpanohana efa mpipi sôsy tsy korona eo aza sôsy miala koa de môsy ho andreo relevako rehetra, fanambo amino avy io atipo ho andreo kila rehetra tadinio. Mametraka fanamby na ho an'ny asoandro, mandefa mesaka ihany fa tsy mirapy fatany, mandefa vibe ny fitepiko, mandefa foana tsy miahy, mamela takaitra manao solimba ho tomboka 200. Mametraka fanamby na ho an'ny asoandro, mandefa mesaka ihany fa tsy mirapy fatany, mandefa vibe ny fitepiko, mandefa foana tsy miahy, mamela takaitra manao solimba ho tomboka 200. Afita peps avy eo nalaina mpaka teny Ankatso, miborsa lany tamin'ireo viavy eo mitalaka mipaka plus naikodiny ze tady afa tsisy diplôme plus nefa misaotsy voarainy ravindrotiny. Olombelona nofo sy raha mila sakafo, tsy kivy misy ny saosy, ny fangalana azy no mila teknika, stratégie apetraky zay taraiky anaty bara, classe troisième catégorie, tsisy mafy tsy naitra ny foto firy anatin'ny sato, maniry ny fahantrany ato de tsy mionona amin'ny asa ray gotliba ihany no mota ozy ny ankizy ratsy zay rehefa misy ny kesika tonga folo gaza maika ny anampato izy rosy ny tanora taraiky zay andro fanampiana amin'ny fanjakana, izy koa mila vola matoa andoavam-bola ny fikapana, samy mandeha samy tady, tsy miakin-doha amin'ny hafa, manomboka zao natao fanamby miakamona basta zay asika miasika ny mafy zay ny kôzy miposka. Aleo mafy ny saina. Aleo mitsoro tsy mitanondrika fa mbola eto an-trano no miaina. Aleo mampiasa mokony ihany fa mbola adin'ny fiainana. Aleo mametraka fanamby fa tsisy tokony hitarainana. Manodidina aleo hilaza ny fombafomba fisainana. Aleo hiteno ny fiarahamonina, aleo lazainy izay foronina. Fa fanamby tsotra ihany ataovy masaka an-doha. Nateraky ady ny olombelona dia za manary herim-po. Aleo voakiana matetika mba hampiepo ny am-po. Ohatra akaiky tsy tsy mbola maty fa fo. Aleo hilaza izay tena fa ny azo mendrika sary. Ny antsika drafitra mipersa ho any hafa saro-pantarina. Atibazo any amboa amin'ny 100 any armaso. Reo tsy miova amin'ny masaja na tsy be kôzy tatoato. Aleo ny rap lamaody hipoitra kely tsy blème. Système kôziny angamba rap ny marenina. Aleo izay valo mitsam hardcore tsotsotra. Mampakafy fankasitrahana mbola tsisy nanompo. Aleo hiodina ny andro, aleo hipasy ny taona. Aleo fa ho hita any amin'ny farany izay mitoetra eto foana. Misy hira anankiray izay hoe ohatry ny biby, izay lohateny izy izany ohatry ny biby Ra-Psycho. Le efa hitantsika foana e, zay efa hitantsika foana hoe na mamaky gazety ianao na mijery efa hita lavitra ianao na ohatr'izany an, efa azo atao hoe tsy zarizary ihany zany ny fandriampahalemana eto amintsika e, dia ny cause-ko fotsiny amin'ilay izy hoe. Ohatry ny biby ny olombelona rehefa etikety ny toa ratsy. Na iza mahavita vava, na iza manangan-tsandry. Mitapitapy mamoakamoaka vangy. Mivatsy be ny trano koa mampiasa fandriampahalemana ny riaka eto Gasikara. Mahena ny isan'ireo sakoroka eny amin'ny PR. Fa tena mampatahotra ny mpandy. Vao mibatabata kely dia manindry sy manimba. Elah vao miezaka mandamina azy amin'ny vava fa tsy ela akory ny PR dia mivadika rindry. Fa raha herisetra efa fahita matetika. Tsapako fa miasa mafy zao ny mpanao gazety. Toaka latro tebiteby no anivako olona. Mba tsy ho endriko olom-pantatra miafina ao ambanak'akolona. Tsy hoe any anaty kizo, ireo tafika amin'ny devoly amin'ny fahavalo dia ny dahalo etsy andaniny devoly am-pony. Ohatry ny biby ny olombelona rehefa etikety ny toa ratsy. Na iza mahavita vava, na iza manangan-tsandry. Mamoakamoaka vangy, vatsy be ny tranako mampiasa. Ohatry ny biby ny olombelona rehefa etikety ny toa ratsy. Na iza mahavita vava, na iza manangan-tsandry. Mamoakamoaka vangy, vatsy be ny tranako mampiasa. Vao tsy nasiana sira ny film tsisy censure, fitraky ny namalakira. Vao nahita io ty mety fa ity natenketrika nanova fijery. Hoe handimby an'izay vita ny Pops Carter. Dia natao tao ny banky sy ny tombon-dasantsy. Kidnapping sy ny fanodinana compte man. Ropaka ny acte masiso eto en ville fa raha sendra ny pataloha lavikirina. Tsy faritra ivy intsony izao natao hoe faritra mena fa ho anisan'ny isam-paritra ny herisetra efa eo an-tenda. Rianina mpikemba mpanamboatra sy mpandromba tongatonga avy any dia mitondra ambongavonga. Tsisy tsy mahita ny ao ambadiky sahondra dia nahoana moa ny kôfany tsy hampidi-doza. Lasa matahotra angozo François Saïda fa indraindray fatin'ankizy ny natsipy eny amin'ny dihy. Rarakompany ohatry ny aky teny amin'ny sisin'ny Ikopa. Zany ny scoop natao tao ny lerony Ambatoroka. Ohatry ny biby ny olombelona rehefa etikety ny toa ratsy. Na iza mahavita vava, na iza manangan-tsandry. Mamoakamoaka vangy, vatsy be ny tranako mampiasa. Ohatry ny biby ny olombelona rehefa etikety ny toa ratsy. Na iza mahavita vava, na iza manangan-tsandry. Mamoakamoaka vangy, vatsy be ny tranako mampiasa. Ndraindray la tsy izy fa tafa anaty mêlée. Ndraindray la ny tompony efa tsy mbô miseho télé. Reo même alias bar sur bizina tasy be. Dia lazaina fa suspect reo manafinafina tarehy. Popopaty efa matetika fandrera tsy kobon'ny laza eo ambanambanina jiro poto mandeha. Fa ny aty amin'ny faritra ka hatrany amin'ny cité. Raha kôfa ohatrohatry ny bilina bainina tsy mampime. Ohatry ny biby ny olombelona rehefa etikety ny toa ratsy. Na iza mahavita vava, na iza manangan-tsandry. Mamoakamoaka vangy, vatsy be ny tranako mampiasa. Ohatry ny biby ny olombelona rehefa etikety ny toa ratsy. Na iza mahavita vava, na iza manangan-tsandry. Mamoakamoaka vangy, vatsy be ny tranako mampiasa. Ohatry ny biby ny olombelona rehefa etikety ny toa ratsy. Na iza mahavita vava, na iza manangan-tsandry. Mamoakamoaka vangy, vatsy be ny tranako mampiasa. Ohatry ny biby ny olombelona rehefa etikety ny toa ratsy. Na iza mahavita vava, na iza manangan-tsandry. Namoakamoaka vangy, vatsy be ny tranako mampiasa. Efa mibobaka mibokona ny tsisy atokona ao milatsakemboka fa matetika kofona no fanatontoloana ny sisintany misokatra amin'ny lafiny biby efa ela ny tsy afa-mamokatra tsisy mikitika ve ny tany sa tsy manaitra amin'ny politika matoa ratsy ny akony ara-tsosialy Na tia aloha dia tsy afa-mifaly Raha ao anatin'ny folo no mahavita fa ny ambiny mbola eo eo ihany Tsapako loatra mantsy fa reo vizana Anatin'ny fikirizana ny ankamaroany mihidy vazana Mila mandry ve ny tany sa mila tony ve ny sainy Nefa tsy mety raha tsy omena madinika izay ilainy Fa efa mividy ny gasy maivana Tsy miky tsy mahatakatra lavitra akory Tsy zavatra mivaingana Resita matetika amin'ny aina aman-jery Hoe mizavam-poana ny sandam-bola amin'ny Malagasy teratany Stable amin'ny fiainana manaraka an'izany ny aty aloha Saramba be mahatsapa hoe mijaly Lafo be saro-tava amin'ny fiainana eto Dago Miditra anaty fijery miiba f'efa lavo Lafo be ny elanelana eo amin'ny mpitondra sy ny hoentiny Fahorian'ny ambanaty efa zay refesiny Lafo be toy ny voninkazo an-jaridaina Tsy ampy kolikoly d'efa maina Lafo be fahitako ny omaly Ambadiky ny fahatsapako ny androany Amin'ny lafiny be Dago rako-pona Antokom-pivavahana milalao vola Fihavanana mipetraka ho fanadinoana Mazava fa mirona tanteraka amin'ny fanatontoloana Fa tsy itenenako azy amin'ny fanatontoloana Hevitry ny tany mandroso antsika an-dalam-pandrosoana Ohatra, Ethiopie, Bangladesh, Mali Fidiram-bola isan'isan'olona mahia Izany hoe ireo tsy maintsy madio ny vodiny Manaraka ny bokiny Mbola tsy afa-misongona fa tsisy atokiny Ka raha miroborobo ny teknolojia Iza moa no tompony? Raha ohatra dinihana amin'ny lafiny by Iza no mahazo tombony? Izany vita gasy mifena Tsy mahazaka ny tsenam-barotra iraisam-pirenena Fa rofin'ny toekarena ny harena Kibon'ny tany mbola lasany Ny ankabeazan'ny hery mamokatra eto amin'ny tanàna Fofotra amin'ny orinasany Dia tsika mianakavy lasa madio ny fandrosoana Hifantoka amin'ny vola Zay angalefana tontolony Lafo be saro-tava amin'ny fiainana eto Dago Miditra anaty fijery miiba f'efa lavo Lafo be ny elanelana eo amin'ny mpitondra sy ny hoentiny Fahorian'ny ambanaty efa zay refesiny Lafo be toy ny voninkazo an-jaridaina Tsy ampy kolikoly d'efa maina Lafo be fahitako ny omaly Ambadiky ny fahatsapako ny androany Mbola tsy kopa loha hatramin'izao zay lalaka aleha Miezaka mandeha amin'ny laonitsika nefa kale Firotsahana amin'ny fiara miasa samy fametrahana drafitrasa amin'ny vahaolana mandroso. Am-pelatanan'ny vahiny ve no avin'ny gasy? Fandrosoana hita maso sa an-taratasy? Matoa mantsy amin'izao mivelatra amin'ny fifandraisana. Tsy haiko aloha fa tsy ho azo mety hitondra faisana. Nataony aty amin'ny sida sy ny fitsinjovana ny ala. Diniho tsara aloha hoe an'iza ny miliara amin'ny lafiny pi Madagasikara. Atao tsara karakara mba azahoana saosy menaka tsara. Elah ve tsy kôpin'ny zava-misy eto Gasikara? Takaitran'ny omaly no mahatonga ny fahantrana amin'izao. Zay le fanjanahantany miaro fanatontoloana miova endrika amin'ny tantara. Fandetehana ny andalam-pandrosoana, anisan'izany koa Madagasikara. Lafo be sarotra amin'ny fiainana eto Dago Miditra anaty fijery miiba f'efa lavo Lafo be ny elanelana eo amin'ny mpitondra sy ny hoentiny Fahorian'ny ambanaty efa tsy refesiny Lafo be sarotra amin'ny fiainana eto Dago Miditra anaty fijery miiba f'efa lavo Lafo be ny elanelana eo amin'ny mpitondra sy ny hoentiny Fahorian'ny ambanaty efa tsy refesiny. Ny film gasy koa misy festival de Cannes. Fa caporal protège beririka ny saika nihinan'ny renganiny. Saribakoly ny haino aman-jery, ny scorpion voatany mafy mpale. Zany akory ety tsy misy tery, fa mirevosotra toa azy teto mpijery malagasy. Tsy manam-bola dia voatery miafy amin'i Johnny Vegas. Firenena mandroso amin'ny hosoka, ny sipa gasy amin'ny akanjo vita sinoa. Firy moa ety no mifanosika, ny mafia te hanao ny tenany mpanan-karena. Ateratera amin'ny finday, kay tsisy crédit ny tena. Daka amin'ny pelafy, na lokomena sy manjamaso firy lany. Kopy ano ny pelaka rehefa mamany. Sarom-bavy saron-dahy, maro ny tanora mitongo vazaha. Mandoko volo mitaingina skate, izy mianakavy manao cinéma. Ao Ambovombola mbola masaka ravimbomanga. Avril Lavigne nataony revendra mafajaoana sy bakimanga. Aty fa tsy azo sofana. Manara-drenitra fotsy aty fa tsy azo somanina aty fa tsy azo sofana. Manara-drenitra fotsy, manara-drenitra fotsy. Indraindray aho lasa saina mahita ny hatsaran'ny Dago. Toa sarisarim-boninkazo saka kolokolo ao amin'ny tokotany filalaovany. Kobokiana ny fandehany dia tsy tiako tokoa ny ankoatrany. Fa ao anatiny ao mitosaka ny voatany. Rehefa mandinika toa bombina ny avoakany. Ianao zao mahafinaritra fa zanaka anjely salamo rony saritsariny. Tsy fatra-patao modely voa-dratsy maniry faty tampoka an-tanàn-dehibe dia ohatry ny voapoaka amin'ny PD dia miroborobo be varotra toa sarotrarotra ny fantina ny entam-barotra. Androany ianao mahita marika Sony fa rehefa milatsaka an-tsena sinoa ohatry ny tsunami. Na tia mbô mankafy an'le oritsaka, le bandy mibeara amin'ny suite sy nitsaka adidaka. Tsy le opérateur fa le dijaka, le b-boy ambonina lord of the underground mitsitsaka. Manara-drenitra fotsy aty fa tsy azo somanina aty fa tsy azo sofana. Manara-drenitra fotsy, manara-drenitra fotsy. Ay manao sarisarina trano fa mbola anganangano le hoe tena izy. Fahafafa sosy nify, miseho amin'ny borosy nify. Zao efa fô borosy kokoa manodidiny rangaha eo vao mirarakify. Reny samy angariako, renako feo lisoma tsara ny atandrany. Avy eo omeko ny tsiky narakakala, miova loko ny tanala, tsy kobo ny tena izy. Aleo mitrefy lamamboly angivy amin'ny andro frizy. Saritsarina filaminana, tairo ny safaravina dia samy ho hitany havany. Dia ho kobo lafany toko fitaka, dia ho tsapa lafany ao anaty mangina ady saritaka. Fifaliana koa mandalo, tsisy mpandalo, livre tsapora, tomasy voafetra ho enin'ora. Voasarotsaro ny kalma maraina atoandro arivo, mandra-padifo masoandro eny amin'ny vodilanitry feno arivo. Sarotsarina fiadanana, sarotsarina arakay, sarotsarina fo mitempo fa ny tena marina sangay. Aleoko ihany ny fiainana sy film, aleoko ihany ary zandry kely film, aleoko ihany tsy nanana basy fa raha tsy zany be dia be no nahazo. Tsy kifeko mihitsy rehefa tsy mandeha amin'ny laoniny ny fiainana. Efa sendra ny tsunami mety manimba foto-pisainana. Efa mahatsapa hoe ny fiainana tsy telina. Voaheligelina ny lenjan'ny mpiara-belona. Rehefa betsaka ny tsy mankasitraka ny zavatra ataon'ny tena. Rehefa teriterena, rehefa mahatsapa tena hoe irery, angaha tsy mahita tory fa saina torotoro tsy mety tony. Rehefa voagidra matetitetika mbô te hiketrika nefa vao may aza toa tsy afa-mihetsika. Rehefa tsy mety mahafa-po ny tena ny zava-misy, rehefa tsy afa-manoatra manoloana ny zavatra hita maso. Voatery mitsako tsy misy, foka mikoka, miezaka manao izay mety nefa nandamoka, tsy namokatra ny zoto. Lany andro mitototo, tay tatsy tatsy nefa ny avy eo tratry ny zaoty. Tsy kifeko mihitsy efa sendra amin'ny mpiatsara velatsihy minimal et sans parci momba ny lerony aty. Efa tsy mila fanina te kitikitihana, efa miezaka mandamina nefa nitrikitihana. Efa sendra ny cause hoe za tsy hanino tsy haninona, tsy lambody tsy fanina, raha misokatra eo andoham. Efa mitseky kely amin'ny shoprite, arahana maso akaiky, dia mihevitra zoky be hoe za mpitsaiky. Tsy kifeko mihitsy, aleoko amin'ny fiainana tsy fino. Tsy kifeko mihitsy, aleoko ihany ary zandry kely fino. Tsy kifeko mihitsy, aleoko ihany tsy nanana basy fa raha tsy zany be dia be no nahazo. Ay, eto ambony mic ny braquage vocal, braquage vocal, braquage vocal. Eto ambony mic ny braquage vocal, braquage vocal, braquage vocal. Tsy kifeko mihitsy rehefa milatsaka ao ambovon'ny nofo, rehefa miainga ny kôzy bombe na manaitra angapôfy. Rehefa kitikitihana amin'ny fianaka misaoka akaiky ohatra ny akama. Zoky zandry Lika ary mama. Efa miainga amin'ny filiana nefa nelingelenina. Tsy nanao n'inon'inona nefa tenitenenina. Ametrahana blème, anaovana scène. Rehefa mbô mipôzy kely de hodiana be marena. Tsy kifeko mitsy, mahatsapa hoe tsy normal système. F'efa fantako loatra fôtony androany agny ratem. Efa mampanantena fiovana ny ao ambony ao nefa bilao daholo zany fa tsika ato ankilalao. Rehefa tsy mandray andraikitra mpitondra firenena. Be loatra didy kely tsy ny didy tena. Tsy kifeko mitsy, mahatsapa tsy mahita zava-misy sahala amin'ny hoe rafitra apetraka atao an'ny olom-bitsy. Tsy kifeko mitsy, efa faly izy fa tsika mitsipozy. Efa ny tanindrazanay natao dozidozy. Efa gasy mitovy amin'ny tena mandeboka be fiketrika be politika nefa tsy mandevo. Tsy kifeko mitsy, tompon'ny sonia, tompon'ny mparotsy. Tsy te hahalala an'ireo tsisy atokona ambili. Ketiketoka kodin'ny parsi. Tsy kifeko mitsy samy mbô sanina. Tsy kifeko mitsy, aleoko amin'ny fiainana tsy fino. Tsy kifeko mitsy, aleoko ihany ary zandry kely fino. Tsy kifeko mitsy, aleoko ihany tsy nanana basy fa raha tsy zany be dia be no nahazo. Ay, eto ambony mic ny braquage vocal, braquage vocal, braquage vocal. Eto ambony mic ny braquage vocal, braquage vocal, braquage vocal. Tsy kifeko mitsy, aleoko ihany amin'ny fiainana tsy fino. Tsy kifeko mitsy, aleoko ihany ary zandry kely fino. Tsy kifeko mitsy, aleoko ihany tsy nanana basy fa raha tsy zany be dia be no nahazo. Ay, eto ambony mic ny braquage vocal, braquage vocal, braquage vocal. Eto ambony mic ny braquage vocal, braquage vocal, braquage vocal. Yo, Efa tifo ny masoandro, kely sisa d'efa lava ambadiky ny building, ambava nicotine, fahitako amin'ny manodidina mifintina anaty cool sy rindrina, ohatry ny mahazatra tsy mingana, miezikivana eo fa kofanisana, doka tsisy atao misotsosotso sy manidina, vimbina, giretra raha lasa hiodina harivariva iny, lerony misintona kofona eo amin'ny eo biny totony, maitrise ny alikaola manala vokiny, kasikasony amin'ny sofiny, tamana mafana atao foana amin'ny fiafiako erezeka, kôfa tsy miala amin'ny beloty. Ohatry ny fetifety de maizina ny andro, iny faravodin'andro iny efa mena masoandro, miandry ny drafitra hitohy fa farany herinandro, manomboka mitangorona ny kôfa mivazo hoe miodikodina ny revy. Miodikodina ny revy. Tory le. Sôma papa satosatosy amin'ny kôzy any ambofa iodikodiny rôzy mandeha ny ory. Efa amin'ny 9 sasany alina, andao hiaingena tsefatsefanena mizanaiky mandalo eny amin'ny avenue avy vao mistain teny amin'indry manampy anty manampy inaingy stimy mitsam anaty fam amin'ny odikodiny de mbola miainga amin'ny mafana fa leoko misofle tsy hoe amandaka sy tafy efa popaka ny lany ibira zainy cops lohako mararary avoay aloha stabilisateur terre embalena vonomy moteur aleo etsy ny refena avy teo tanaty type zany tsery se soma ny andro zoma eto mihitsy 100 mètres loma topaka angevy samy manao zay mety fandroana aloha papa tsisy pety ok odikodina angevy. Zay le izy fa mitady isafo zao vao miray maraina pie faranany zaraina alohany amelona ny tavangy aloha manohana ny aina mba tsy taraina avy teo hoe tsy masaka mandramaraina kolona tsy ovaina chargena ny tavoangy sosy efa manify raha tapa mivetsampy andao iapa idinena berokisegny matsaka sadeny kopapa afaka manisinisy tsaka eo aza mitapitapy enao aza mitapitapy sovalaka samy fanaraka anapitra ny dijama maintso tapany nefa ny tavoangy ty vo eto amin'ny atsasany raha ny azo moramora ny sisiny gara latsaka amin'ny fanala fandrina mafana amin'ny andrany amin'ny tanàna adingay sisa rehefa zavasady ny andro matory tsara lotsy ny fora tsy kaly atoandro. Iodikodina ny hevy. Iodikodina ny hevy. Iodikodina ny hevy. Iodikodina ny hevy. Fatapevin'ohatry mersa style ankofa mandetika amin'ny seleko ohatry ny amin'ny X amin'ny Big Monster teo amin'ny mic likana mety mireky cause je peux raha mataty fa States norme fa free anaty team sisy coach hip hop ohatry ny firefen'le rony Air Force na MC io nampitoast ty mitesta sy mamelapelatra thème ambony tastar olotsotra fa tsy gangsta mélancola matetika fa tsy fiesta freestyle marala patipatina vibe anaty 16 mesure tsy latsaka raha metal io mety def raha mampandiho ditonef soian fa pera de matsiro anaty life raha toa elahy tsy kopy zao ny kôziny ratsy hoe dinidiko lolo avy lalôvy fa ampitsara ny kôzy ampitsara ny kôzy omeko any lamokôzy mampatsirotsiro ny sôsy freestyle rehefa nkôfa mpôzy na même prof madiditra atao fe pas de pause. Sosy tsy mila mitasitasy amorona disadisy fa afereto tsy mbola paradisy même si wa azafaritra saucisse na ntasy pe aza mizara parasisy ny akama makamaka lokona akama tsy aina totanisy miroborobo etsy andaniny mpiraha mila sotasota mila kisy tsisy kôzy fa ny aditasy rehefa lasa ty doskisy fa mpanjifa foana mijinja ny ampadola sy ny firobo sy ny sisy de sosy tsy mila mitasitasy amorona disadisy fa afereto fa tsy mbola paradisy mba mirevolta ny sofina rehefa sendra ny taolana fa tsy zay hita rehetra ty ankafisina sy fiazina tonitony aloha araroty rehefa mbola zofia ny tolotolotra sy ny tinady faramby ampelatananay maika bavako ny rima tsy akisika tsy akiviky fa kelikely matsiro zay efa nisotro mbola te hinona zay mbola tsy nitesta mangetaheta peritety de sosy tsy mila mitasitasy amorona disadisy fa afereto fa tsy mbola paradisy. Raiso ny frappy avy aty amin'ny etiny mitonaka ankromi fefilozany MC tsy mitakla fofony hafa akoatry ny zay tratra kopela fa no ambany tamin'ny party ny prod tsy. Tsy mamokatra riksa tsy lôjika, mametraka takaitra nefa tsy tia mitatasika. Rehefa mi-peur tsy aleo ve misimisy taktika, fa tsy hoe mandeha aloha mipôzipôzy sy mipika. Anaty mouvement tsy ilaina ny mitsitsy, tsipelina mavesatra matetika natsipy. N'inon'inona mitranga mafiorina ny clique, satria manavao hatrany tsy mitazona fripy. Anaty cool kobony lahy tsy voatery ho mpihavana, tsisy akiasa saina na kalaza na tsy tazana, tsisy akiasa saina na mi-rap na mi-clap, fa tadidio aty MC tsy mora lany vatsy. Alohan'ny hidirako tanatin'ny tantara, efa betsaka tsy mikifa sy mifankahala. Rehefa eny amin'ny lalana fa hafa fijerin-dry Tasy, tsy levo fa fo mihitsy mahita anay any amin'ny Tesy. Dia nandeha ny taona nihodinkodina feeling, variana sasany nahita soratra fefiloha teny amin'ny vitrine. Tsapany teo fa masiaka ny bandy ohatry ny chlorophylle, solontena filoha PA izy amin'ny jeu des îles. Aza gaga intsony raha mahita ny bandy miserina na DKT, mianjerazery eraky ny lalana, mampitodika an-dry leroa ny classe T. Dia raha toa elah sendra raiky ny ta, antanio abaina aiza ho aiza misy an toi et moi. Dia raha toa elah ka tsisy passe, avia aty fa ameko anlah ny lavaky ny jackass. Aza mifanafotoana. Aty koa tsy manana foto-pisainana sebor, sady tsy mitomany no célèbre. Fefiloha eny am-pototsofony lam connect, 101 taona hatramin'izao eny amin'ny lalana am-perse. Asa feno resy matoka sesiky ny esm, dia matetika eny amin'ny lalana suspect. Sady vavako basibasy fa ty vera ziky ny lalana vetesiny. Bobola ty koa ny rafy tsy tiandra-metraka, ho an'lah zay mitady mavesatra. Tongava fasany lavitra ny bandy miberesaka, aty koa ny bandy tsy lany andro amin'ny sesy. Ny zava-bita efa hita taratra eny amin'ny matetika, ka raha misy tady ihany tsy ady Acosta, eo no eo ihany ny valiny mibandy eo amin'ny riposte. Dia sady efa hitako ihany ny voka-dratsiny, f'efa aman-taona maro no niainako tanatiny, efa aman-taona maro koa nahitako ny fafiny. Ao ihany misy ny maminy, ao ihany misy ny marina amin'ny fiainana, ny hirahira ny lalana mametsivetsy eo saina. Anaty mora, anaty tena, anaty kora, anaty maika, anaty score, anaty dia, anaty taka, anaty fi. Anaty mora, anaty tena, anaty kora, anaty maika, anaty score, anaty dia, anaty taka, anaty fi. Allô? Aiza izany ry zandry e? Aiza izany zoky lahy, manahoana nareo any? Ny aty tsisy ambara fôtony omaly any androany fa ny antsika aloha aty mamirifiry reo vary an-tokotany maina mbola tsy mitsiry efa fantatrao rehefa ririnina eto Iarivo vetivety dia mody ny masoandro rehefa hariva vao afaka miresaka am-pôfy firy zandry mbola tsy ato am-bova izy amin'izao fa mbola mikandra f'aza mitebiteby mama salama tsara Omaly izy nikozy hoe somary taratara Dia mbola miasa saina lava amin'ny jiro sy rano Hatramin'ny mipitsipitsy ny ato an-trano Indraindray izy efa reraka Toa zary tsy mahita tory Toa zary tsy ampy fialamboly Ny alahady any izy zay vao tena mitonitony Manararaotra mambolimboly sy mikolikoly Ireo faran-jaridaina Hainao fa izy tsy mitaraina Na tsilo-bava za efa azonao an-tsaina ry zoky Hoe ahoana ny ato am-bova Hatramin'izao mitovy amin'ny omaly Fa mbola tsy miova ka tsarovy Na eo aza ny elanelantany Ny aty tsy manadino anareo efa mianaka any Ary mbô manahoana ery ao amin'izao ry zandry? Azo atao hoe stable sady manao son mampianatra Ary inona mbô ketrika anao amin'izao? Ankoatry ny pôzy dia rap zay mety aloha natao fa zao Tsy hitahita fa mandre be ny taona Ivavahanay foana hoe tsika mbola hihaona indray androany Mandra-paha aloha mbô andefaso sary Ilazao vaovao mahafaly ho an'i mama sy ny tary Hoe manahoana nareo any Mbô azo efiana ihany sa dia tena tsy manjary. Afaka mi-rappel ve ianao rehefa avy eo fa ohatran'ny tsy mahazo tsara ity le. Zao lesy e, tsy hitako izay ho lazaina ankoatry ny hoe. Fiainana aty andafy, sangisangy fa mafy. Aza mieritreritra hoe ny aty mandeha ho azy, fa tena moa fahiny an-tanin'olona ka miafy amin'ny sehatry ny asa. Ngosy tsy misomonga, elah tsy maintsy manao izay mahafapo azy sao voatroka. Ny aty vidiana fora minitra sy ny ora, tsisy fiatoana amin'ny fiainana ary mamay fa tsy mora. Any ka tsy ampy tsony, fotoana ialako voly, alohan'ny hatoro ny mozika nanalako sorisory. Azo atao hoe misy ny akama, fa ny halaviran-tany no tsy afahana mihaona matetika. Ny olona aty izany tsy mitraraka sakafo, fa ny hofan'ny mila fihana ny lafolafo. Raha azoko ny promako, mikandrako ato ato, aleoko mipako vovokely tsy alavitry ny fiasako. Fa raha tsy izany, salama izy telo mianaka, amin'ity taona ity ny zanako no nalefa mianatra. Inoako marimarina fa tsika mbola hihaona, fa kinina amin'ny ao ambony ny fotoana. Ohatrohatr'izay ny fandehany, fianakams izany laharam-pahamehana. Mbola ady sy tolona amin'ny fiainana amin'ny fiainany, dia izay atsikazo makany ity kôzy ity, hoe tsy afa-manadino anareo ho any izay aty ry zandry gasy. Ok fa rahoviana indray zany ianao no afaka miantso dia apetrako amin'ny porofo ny paoziny? Zay an fa kobon'ny lamin-dalana eny ihany. Ok mbola alefaso aminay ihany ny sary Ay. Ok. Ay. Ela ihany dia koko ny zava-misy eto amin'ny tanàna. Ay, mampalahelo ny toe-javatra. Ray aman-dreny, namana aman-kavana, heniky ny fitadiavana, vidim-piainana mitangana. Firy isan-jato ny mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Amin'izao taonjato faha-2000 izao, inona moa mbô miova? Raha ny hita maso aloha mitombo ny olana eo anivon'ny tanora sy fananam-bola mahatonga ny ankamaroany hijanona amin'ny fianarana, hifantoka sady amin'ny fitadiavana asa fa fizahavan'asa amin'ny orinasa afak'haba maro samihafa eto amin'ny vilana lasa vahaolana. Mahalana ny tena fa tsy mahita ny kohanina, tsy milamina, atao mifora mitebiteby tsy akitanina nefa mibaribary hoe tsisy hanampy an-tena tsisy saosy mena fotsiny ny harenan'olom-bitsy fa ny rin'olombelona no tafo fa roa safidy ao anatin'le système Nampoizina amin'ny asa Dago. Mbola an-dalam-pandrosoana, sarotra nanafoana ny fahantrana ka 70% amin'ireo mitafy gony. Sarotra nanafoana ny zanga betsaka voatery manaraka ny onja notr'nondry mamokona tontolo. Mampalahelo ny toe-javatra, ray aman-dreny, namana aman-kavana, heniky ny fitadiavana, vidim-piainana mitangana. Firy isan-jato ny mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Mampalahelo ny toe-javatra. Ray aman-dreny, namana aman-kavana, heniky ny fitadiavana, vidim-piainana mitangana. Firy isan-jato ny mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Inona moa no hita maso ka tsy firenena votsavotsa, manankarena amin'ny kolontsaina nefa boka trosa vola tapitrisa. Efa tsy hita popoka izay rehetra an-tanana bokona madinika lany ny moka. Ahirato tsara maso, ny ankamaroan'ny tanora tafabaka tsisy lalan-kafa fa tsy Ankatso. Madinika foana ny victime na miakatra ohatrinona ny vidim-piainana fa tsika foana ny victime betsaka. Ny atao fitadiavana amin'ny tontolo, zandry kely eny ho eny no mitsindroka maloto mampalahelo tokoa. Mieritreritra hoe misy ny sasany tsy mila mitsemboka nefa ny any am-paosy fenofeno koa mampiala ilany. Firy taona marina moa zokiny sahirana nefa ny hatramin'izao tsy mety mahita mangirana aiza ho aiza Gasikara. Andeha ho aiza Gasikara fiakaran'ny vidim-bary manampy trotraka amin'ny fahantrana. Mampalahelo ny toe-javatra. Ray aman-dreny, namana aman-kavana, heniky ny fitadiavana, vidim-piainana mitangana. Firy isan-jato ny mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Mampalahelo ny toe-javatra. Ray aman-dreny, namana aman-kavana, heniky ny fitadiavana, vidim-piainana mitangana. Firy isan-jato ny mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Zava-misy eto, manoatra noho ny any Indonezia, manomboka eny amin'ny sisin'ny Garo ka hatrany amin'ny ONU. Bizina, tsy azo lavin'ny tosolom-pitadiavana nefa betsaka ny faly manara-body ny tany mandroso. Taxibe milokoloko, hafahafa ihany. Resa-politika sy antoko, hafahafa ihany. Ketrika, andreo manala ny gasy hinana mety mandeha. Mpanao vary mandeha mameno ny sisin'ny arabe. Mibobaka amin'ny faritra VCD. Eto tanàna n'aiza n'aiza aleha tsy maintsy ahitana cyber café isaky ny faran'ny herinandro. Ny avenue sy natokana ho an'ny tanora fa mbô miala voly eto koa ny olon-dehibe. Izay no hita maso. Totry ny hetsiky balai raha mila fialam-boly elana vozona. nankale zay marina nefa tsy norme zay tokony hatafarina mifantarina fa tsy neny hafa natao maporina jereo fa betsaka mamentonela sy dala yoman efianjamy fa tsy any sofanina basanina tombony isan'ny olona tsy mihinan-kanina irato tsara maso fa misy zavatra tsy milamina. Mampalahelo ny toe-javatra, ray aman-dreny namana aman-kavana, heniky ny fitadiavana, vidim-piainana mitangana, firy isan-jaton'ny mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Mampalahelo ny toe-javatra, ray aman-dreny namana aman-kavana, heniky ny fitadiavana, vidim-piainana mitangana, firy isan-jaton'ny mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Raha fantatro fa nandratra azy ny teniko, ifonako aminy eto, ringetra rehetra ireny faneniko, fa matoa zay mivolana, sanatria hametrakolana, sanatria hanafintohana anao fa masina ny teny, mba tsy hanozona ny lanitra sy ny tany fa mbô hiambina eo foana ny anjely. Haiko fa voambolana ray monja dia mandratra Fehezanteny ray monja mandatsa fa tsy anjarako zany Fa tsy anjarako zany Fa tsy anjarako zany Aleoko mangina toy izay miloa-bava satria mety ho neniko any aoriana any Fa raha toa izy milomena teny mamy Anaty fetsy miampita ny bitsibitsihako aminy hoe mitonia dia miheno Fa mora tokoa ny handray an'ity amin'ny fanahy Amin'ny saina sy amin'ny fo nataoko azy ny lahateny Mba hitoetra eo foana na ririnina Na favaratra na lohataona K'aza misento na mitomany Fa androany androany ihany No lazaiko anao anaty fetsy miampita Fa ny fiainana eto an-tany Na dia tototra alahelo aza natao ho mamy Ka za misento na mitomany Fa androany androany ihany No lazaiko anao anaty fetsy miampita Fa ny fiainana eto an-tany Na dia tototra alahelo aza natao ho mamy Raiso raha mbola hitanao taratra anatin'ny tonon'ireo tsiambaratelon'ny fiainako Izay nokoponina ny herim-po, ny herin-tsaina izay naorina Ireo nofinofy lalina mialina izay noforonina Aza matahotra intsony fa ho anao ty, ho anao ty Ho toy ny poezia handravaka an'ity Ho anao, ho toy ny kilalao ny teny Izay ho kalokaloinao ombieny ombieny Hampitonotonona masoandro, hitazona ny tany ho mandomando Hampiratra ny lanitra ho mangamanga Fa na tomany lava zisava Hanazava ny tava mba ho miramiran-dava Ataoko ho tsapanao izy ankehitriny Hoe manan-danja ny teny mba tsy hananan-tsiny Tsy anatin'ny hirifiry, tsy ama-mirifiry Fa am-pifaliana no kalokaloako anatin'ny hira Karaha toy io tsy ampy, minoa ahy fa ny herin'ainga anaty Tsy ho lany ho atao fetsy fa atao faty Tsy ho jifa fetifety ary tsy ho faty Fitondra mamy amin'ny fiainanao izay tsapanao fa matsatso Hanalefaka amin'ny fo izay efa vato Iriko mafy hanova ny fiainanao ato ato Satria masina ny teny toy ny tany Toy tany am-piandohany tamin'i papa Masina ny teny k'aza misentona mitomany Fa androany androany ihany no lazaiko anao anaty fetsy miampita Fa ny fiainana eto an-tany na dia tototra alahelo aza natao ho mamy K'aza misentona mitomany Fa androany androany ihany no lazaiko anao anaty fetsy miampita Fa ny fiainana eto an-tany na dia tototra alahelo aza natao ho mamy Raha fantatro fa nandratra azy ny teniko Raha tsy ampiheverana io tsy ho averiko Fa indro izy ho areniko Satria io nampisy ny tontolo sy ny zavaboary Nampiova ny fiainako manontolo ka ny fifaliako Ahitanao angilan-tsofina Tsy amin'ny saina amidy f'efa misokatra Tsy amin'ny fo mitroatra, tsy amin'ny maso mikimpy Tsy an-katezerana fa miendrika tsikitsiky K'aza misentona mitomany Fa androany androany ihany No lazaiko anao anaty fetsy miampita Fa ny fiainana eto an-tany Na dia tototra alahelo aza natao ho mamy Aza misentona mitomany Fa androany androany ihany no lazaiko anao anaty fetsy miampita fa ny fiainana eto an-tany na dia tototra alahelo aza natao ho mamy yeah. Zay le izy papa Teny fampiononana, teny fankaherezana, kobo ihany le izy fa. fiainana dezaka. Kobokobon'ilay amin'ny fandehany fa tsika moa eto e tena tsy haiko tsony lesy papa. Fa za mitsentina mitomany fa androany androany any no lazaiko anao any anaty vetso miampita fa ny fiainana eto an-tany ay ye ye kopela papa zay. Mampalahelo ny toe-javatra, ray aman-dreny namana makafana, enky ny fitadiavana, vidim-piainana mitangana, firy isan-jato mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Amin'izao taonjato faha-2000 izao, inona no mbô miova? Raha ny hita maso aloha, mitombo ny olana eo anivon'ny tanora, tsy fananam-bola, mahatonga ny ankamaroany hijanona amin'ny fianarana, hifantoka sady amin'ny fitadiavana asa fa zavan'asa amin'ny orinasa afak'haba maro samihafa eto amin'ny vilany lasa vahaolana. Mahalana ny tena fa tsy mahita ny kohanina, tsy milamina, ato amin'ny vola mitebiteby tsy ankijanona rehefa mibaribary hoe tsisy. Hanampy an-tena tsisy saosy omena fotsiny ny harena n'olom-bitsy. Fanirian'ny olombelona no tafo fa roa ny safidy ao anatin'le système nampoizina miasa dago. Mora an-dalam-pandrosoana, sarotra nanafoana ny fahantrana ka 70% amin'ireo mitafy gony. Sarotra nanafoana ny zanga betsaka ny voatery manaraka ny ondrana ohatrin'ondry mamokona totohondry. Mampalahelo ny toe-javatra. Ray aman-dreny, namana aman-kavana, henoko ny fitadiavana. Vidim-piainana mitangana. Firy isan-jato mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Mampalahelo ny toe-javatra. Ray aman-dreny, namana aman-kavana, henoko ny fitadiavana. Vidim-piainana mitangana. Firy isan-jato mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Ahirato ny maso anilo lala fahatsiarovan-tena. Veto ny iraky ny fahaleovana mbola tako fitaky ny harena ny dam-pikasana toa mampitatao ady ny onjionjy. Toa zary fialangalana mitahiry am-posy icône eo mahavonjy PR. Lasa sofin-tetavana fa mpanaraha-kefa ny ao am-paosy. Hirifiry-ngony anaty ady izao ifampitantanan'ny sarababem-bahoaka. Mbola be loatra amin'ny tafeta ety itsapan-tanana fivoarana. Fa simbain'ny paozin'ny fikasana amin'ny tombontsoan'olom-bitsy tsy mibahana. Tsy bazana loto fa mitobaka fitaka materialy mampikoroso. Viraka takalo ekaran'ny mpanondrana le siga kely mitsitokotoko. Ady faneo tsy mikatopera akory dia miafy mpanolatra. Dago mba hiroso mbola zanahandrika ratsy ny fahatsiarovana. Zay ahy raha toa fanahy tsy noho ny fahalalany dia ampijoroana ny lasao fa hanaraka anao fisainana mazava. Mampalahelo ny toe-javatra, ray aman-dreny namana aman-kavana, henoko ny fitadiavana. Vidim-piainana mitangana. Firy isan-jato mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Zava-misy eto, manoatra ny nony any Indonezia, manomboka eny amin'ny sisin'ny Karioka hatrany amin'ny ONU. Biziny tsy azo lavin'ny kosorom-pitadiavana nefa betsaka, faly manara-body ny tany mandroso. Taxibe milokoloko, hafahafa ihany. Resa-politika sy antoko, hafahafa ihany. Ketrika, andro aman'alina ny gasy inona no mety mandeha. Mpanao vary mandeha mameno ny sisin'ny arabe, mibobaka amin'ny faritra VCD. Eto tanàna n'aiza n'aiza le tsy maintsy ahitana cyber café isaky ny faran'ny herinandro. Ny avenue tsy natokana ho an'ny tanora fa mbô miala voly ery koa UTB. Zay no hita maso, totony etsy mpivale, raha mila fialamboly elana fôsy na ankale. Zay marina nefa tsy norme, zay tokony hatafarina amin'ny fantarina fa tsy ny hafa natao mampôrina jereo fa betsaka ny mameno tonelina sy tala eo man. Ety anjany fa tsy azo ofanina, basanina, mitombo ny isan'ny olona tsy mihinan-kanina, hira tsara maso fa misy zavatra tsy milamina. Mampalahelo ny toe-javatra, ray aman-dreny namana aman-kavana, henoko ny fitadiavana. Vidim-piainana mitangana. Firy isan-jato mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana. Mampalahelo ny toe-javatra, ray aman-dreny namana aman-kavana, henoko ny fitadiavana. Vidim-piainana mitangana. Firy isan-jato mponina eto Gasikara mahatsapa hoe miadana.